Nay amin'ireo zavatra afaka ampiharinay eo amin'ny fiainan'ireo. Because tomorrow we can wake up. Satria rahampitso maraina izay mety afaka mifoha. And we've got joy. Miaraka amin'ny fifaliana. And we know your mercy is with us. Dia fantatray hoe miaraka aminay isan'andro ny famindram-ponao. And we know you give us strength. Dia fantatray hoe ianao manome hery ho anay. And you love us so much, Lord. Satria tena tianao izay Tompo. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. We are thankful for you. Mankasitraka anao izay. You're a good, good Father. Satria Andriamanitra tena tsara ianao, Ray tena tsara ianao. Help us. Ampio izay. Because we need you. Satria mila anao izay. In Jesus' name we pray this. Amin'ny anaran'i Jesosy nivavahanay. Amen. Amen. Misaotra betsaka. Misaotra. Alléluia. Mifaly tsika izao fa tsy mitomany eh. Alléluia. Toa nitady angingina zany ianao nareo an'le témoignage teo. Isaorana ny Tompo. Alléluia. Ah, fotoanantsika indray a manomboka rahampitso a. Dia euh, rahampitso manomboka amin'ny fito ora eto ihany ny fotoanantsika. Fandraisana fanasan'ny Tompo manomboka fito ora ka hatramin'ny sivy ora sasany. Rahampitso tsika miaraka amin'ny Miaraka amin'iza ary? Miaraka amin'ny Pasteur Rodolphe Tafiniarivo tsika. Andao tsika hitehaka mafy voninahitry ny Tompo. Ho aiza ny tehaka? Alléluia. Dia rahampitso koa tsika fanasa tongotra. Dia mitehaka koa tsika satria izay ny programan'ny Tompo antsika rahampitso. Dia miomana anao anatin'izany. Miomana ara-panahy, miorana, miomana ny saina, fo, fanahy ho an'ny rahampitso an, ao anatin'ny fandraisana ihany koa ny atrehintsika an'izany fotoana izany. Aleloia! Laty tsika tsy misy fotoana fa uh, Christian Life Palace miaraka amin'ny Pasteur Sandratra ho an'izay uh, mbola mila manafana ny ara-panahiny isaky ny alahady ihany koa. Latsinainy, talata, alarobia tsika ao amin'ny Super U Analakely, latsinainy sekoly mpamahana olana, talata sekoly mpanasitranana, alarobia sekolin'ny tokantrano, manomboka fito ora sy hatramin'ny valo ora sasany Super U Analakely. Zoma moa eto amin'ny tranombokin'olona Analakely amin'ny efatra ora. Amin'ny efatra jona tsika dia misy ny fotoana miaraka amin'ny tarika Vero Ranaivoson ao amin'ny PK Zéro. Manomboka amin'ny roa ora sasany izany a, fidirana maimaimpoana fa mila invitation ianao. Mila mitondra invitation, jereo anie ny fahatsaran'ny Tompo hoe mi-insiste ny Tompo efa ataony gratuit le fotoana dia mbola hanaovana invitation koa ianao. Azovy ny ao akaikinao hoe tena misahirana ho anao ny Tompo hoe a. Dia araraoty hoe. Amen. Grand Rallye de Miracle 16 18 juin any Mahajanga, any amin'ny port Mahajanga ny fotoanantsika. Mila miomana tsika izany e. Mila miomana tsika ao anatin'izay na amin'ny zavatra rehetra izay tokony hatrehina na ny congé na ny fahafahana na ny mivavaka indrindra indrindra. Dia ao anatin'izay indrindra no anentanana antsika, raha ny tokony ho izy moa izany misy araka ny efa nentanin'ny mpanompon'Andriamanitra teto nandritry ny herinandro ny amin'ny hoe tokony tokony hankasitraka ny mpanompon'Andriamanitra izay nirahany avy any ivelany tsika ho eto. Kanefa noho ny amin'ny fandaminana dia efa vita ilay fankasitrahana, efa natao ilay izy fa ho anao izay nanomana afaka Tsy hoe ahodintsika ilay zavatra nomaninao an, fa tsika miaraka foana miaraka amin'ny Tompo an, misy fanomanana ny amin'ilay grande rallye, misy valopy izay ery ery aoriana ery, ery amin'ny fidirana, dia afaka manohana ny asan'Andriamanitra ianao. Tsy antery ilay izy an, fa hoe tena raha raha vonona ianao an dia afaka maka an'ilay valopy, raha mbola tsy vonona ianao dia aza mbola alaina ilay valopy an, dia hifanohanantsika amin'ilay rallye satria be dia be ny zavatra tsy maintsy atrehina mandritra an'izay rallye makany an Mahajanga izay. Marihana fa tsika tato asa nandritra ny herintaona mahery izay an dia tsy manao fanatitra intsony rehefa manao rallye de miracle. Izay no lazain'ny Tompo. Dikan'izany, atrehantsika am-pifaliana ary vitantsika foana izay zavatra miseho ao, dia Tsika sy tsika ihany, tsika sy nareo ihany no Aleloia. Zay ilay izy a, zay ny fandaminana dia misy an'izay valopy izay etsy ambony a. Raha ohatra ka tsy mahazo ianao androany dia amin'ny latsinainy indray mamonjy sekoly a, talata sy larobia afaka tanterahantsika izany. Voninahitry ny Tompo. Ndao tsika hitsangana ary. Ndao tsika hitsangana hanolotra fanatitra sacrifice ary fahafolonkarena. Asandrato ety anoloana ny tananao ary. Ray amin'ny anaran'i Jesosy a, misaotra anao izay Tompo satria mbola mitoetra ho Andriamanitra foana ianao ary tsy miova ianao omaly sy anio ary mandrakizay. Miteny foana aminay ianao satria fitiavana mandrakizay ny tiavanao anay. Dia tsy mitsahatra ianao manavao ny famindram-ponao isa-maraina. Misaotra ny amin'ny mpanomponao izay nizara ny teny a. Misaotra ny amin'ny fahavelomana izay nomenao anay indray androany a. Misaotra fa mbola afaka nanantanteraka ihany koa izay ny fanatitra fahafolonkarena sacrifice. Tompo ô, tsisy inoninona avy aminay izany rehetrarehetra izany fa Ianao. Dia misaotra Anao fotsiny izay a. Misaotra Tompo ô. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Amen. Andao tsika hitehaka mafy a. Voninahitry ny Tompo. Alléluia. Alléluia. Okay, let's pray. Ataontsika hivavaka. May the Lord bless you. Hitahy anao anie Jehovah. May the Lord keep you. Ka hiaro anao. May the Lord face, shine his face upon you and be gracious to you. Hamirapiratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. May the Lord turn his face towards you Hanandratra ny tavany aminao anie Jehovah and give you peace. sy hanome anao fiadanana. Fa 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 toy izao ah. Fahasoavan'Andriamanitra no toy izao anareo ah. Amen. Veloma tahin Tompo. Tafandriamandry.